Faly tavaraka aminao indray tompoko lasy tompoko vavy ato anatin'ny fandarana Ankitsipo eto amin'ny fahitalavitra kola amin'ity anio ity fandarana izay hitondrana ny adi-hevitra sy ny famakafakana ny toe-java-misy eto amin'ny firenena. Manambahiny ny fandarana amin'ity androany ity vahiny anankiroa izay hoentsika hijery sy hitondra ny fomba fijeriny mahakasika ny raharaham-pirenena sy ny fivoarany toe-draharaha eto amin'ny tany Repoblikan'i Madagasikara. Mialohany andrasitsika ireto vahiny anankiroa ireto ndia alohantsika anaraka fanadidihana anankiray, fanadidihana izay hitantsika teto anivony fampahalalam-baovao ny Cool TV FM. Nanao fanambarana mikasika ny fandavan'ny fangatahana fahazon-dalana napetraka ireo solombavambahoaka Tima androany teo anivon'ny prefektura Antananarivo manoloana ny hetsika kasain'ny mpanohitra tanteraina ny sabotsy izao etsy amin'ny kianjana Mojatovo. Maro ireo antony mahatonga izany toy ny tsy fanajana ny dingana mikasika ny fangatahana ny toerana, eo ihany koa ny fametrahana ny filaminam-bahoaka. Tsy ekena ny fanaovana fitsiketsehana politika eo Mojatovo amin'ny asabotsy. Ny fantatsika nefa Mojatovo fa toerana mihidy eo ary ny Mojatovo zany tsy mitovy amin'ny toerana hafa fa misy volaloha ao, misy quittance avy amin'ny trésor municipal miampy ny taratasy fanekena avy amin'ny commune no makaty aminay rehefa ampiasa ny toerana io zany. Zay rehetrarehetra zay zany tsisy matsapa zany zay fa ny fanaovana fihetsiketsehana eo zany dia totsika hoe menacé ny trouble public zany parafana amin'ny ataontsika hoe miara-mamonjy zay natao tato anatin'ny andro vitsivitsy izay ataontsika hoe manao incitation à la haine, manompa olona sy rehetrarehetra dia zay no antony tsy anekeny azy satria mety hiteraka korotana ho an'ny filaminam-bahoaka ny fanaovana fihetsiketsehana eo Mojatovo amin'ny asabotsy. Ankoatr'izay, nanambarany teo anivon'ny tandro ny filaminana androany fa isy ny fepetra ho raisina manoloana ny hetsika kasain'ireo mpanohitra tanteraina ny sabotsy izao. Izay efa iarahantsika malala moa zany any amin'ny sabotsy angambany hoe tena misy zavatra prévu dia efa miomana ao amin'izay zany ny ato amin'ny fitangana filaminana. Isy ny fepetra manokana izay ho raisina entanina ny rehetrarehetra tsy sanatria ho tonga amin'izany. Ary raha misy koa ny manana ny eritreritra hoe izay hanararaotra ka hanao ny fandobana na hanao ny fanombana zavatr'olona dia ho raisinay ampitany filaminana tahaka ny olona ratsy rehetra, ho raisinay tahaka ny fahavalom-pirenena ireny olona ireny ary tsy ho ekena velively ny fandobana, tsy ho ekena velively ny fanombana fananan'olona. Tsy afaka hitentsika zao hoe osamborona izy na osamborona izy fa araka ny zava-misy any an-kianja ihany zany no andraisana ny fepetra rehefa tonga eny amin'ny toerana. Nanamafy ny mpitandro ny filaminana fa hoentitra ny fanaraha-maso ny fiarovana ny atao Ndrenivohitra ho fametrahana ny filaminam-bahoaka. Ny arahantsika nahita iny fanadidina izay narahantsika teo iny manambahiny ho ateo ny fandarantsika fa iny anankiroa atao amin'ny ankavanaka ato ary izy io nantenaina izay mpandinika politika no vahintsika atao amin'ny ankavanako ato atao amin'ny ankavia kosa hitantsika ny Rafanomezantsoa Rochelle izay filohan'ny vovonana TRMDM. Miarabasoa anareo tonga soamantsara tao anatin'ny fandarana Ankitsipo amin'izao anio izao. Araky ny fanadidina teo iny dia nolavony teo anivon'ny prefektura n'Antananarivo Renivohitra ny mahakasika ny hetsika izay ho kasain'ny mpanohatra ho tanterana amin'ny sabotsy zao rapitso zany mahakasika ny fanaovana tatitra ho an'ny vahoaka malagasy raha ny eno amin'ny ivon'ny fandarana miara-manonja tsy emotra hatramin'ny farany ireo solombavambahoaka Tima fa dia iroso anatin'izay fanaovana tatitra izay. Sokatra ny adi-hevitra ho antsika ahoana ny fahitanareo mahakasika an'izay. Amiko zany tsy ara-dalàna io satria zao ireo député reo samy manana ny boribory-taniny. Maninona raha ny amin'ny boribory-taniny manao filazana tatitra satria ny olona tany no mifidy azy. Zany tsy misakana amin'ny maha-député amin'ny Madagasikara azy. Dia sasany zao député mialatsiny manonona an'ity any Ambatondrazaka ny sasany. Maninona raha ny Ambatondrazaka tany ange no mifidy anao fa maninona raha any no andananao manao tatitra hoe vitanao ve ny zavatra nampanaovinay anao fa maninona no eto Antananarivo. Fa izany zavatra rehetrarehetra zany raha mifahitanay an'izao resaka zao dia tsotra be zao fanjakana zao manao hoe hita ny zavatra ataony. Fa maninona raha tonga dia apetraka hoe zay dia joro amaly zao nge le famaliana faty foana zao ve ny tranga eto amin'ny fireneny ity zava-misy dia ity ny zavatra misy
tonga ny fifidianana filoham-pirenena ho avy ny fifidianana le filoham-pirenena nisy nyresaka hoe andao aloha mbola tsy fiditsika am'ty tsy hanao fifidianana filoham-pirenena zany izy manakorotana am'izao fotoana zao mihitsy ny tsy nanaiky hoe tsy maintsy tena atao fifidianana io fa tsy maharesatsika io tapako kely anao hiditra ato amin'ny mpandinika ny fiainam-pirenena mpandinika politika ahoana no fahitanao am'le hoe mahatany demokratika tika Madagasikara hoe fafana maneho hevitra mahakasika an'io fidinana Ambohijatovo io ny fijeriko anazy atreto aloha misy za tsy teny hoe letrezana lifa sa tsy letrezana nametraka taratasy ny mpanohatra za tsy teny hoe mpanohatra satria hoe miara-manonja ny itonany an'lizy aloha zany raha fijeriko an'le fangatandra reo zany hoe amin'ny alalan'ny député anakeny eto Antananarivo no nangatana taratasy teo amin'ny préfet fampafantarana zay aloha lalàna anatin'ny assemblée nationale zay hoe anao tatitra izahay zavatra misy tonga de sary anankiroa no meko ny mpitondra zavatra tiany mpitondra de tsy etsiketsehany eo amin'ny toerana izy ny asan'ny mpanohatra de manorozona ny mpitondra eo amin'ny toerana izy zay zany de finition mandeha ho azy zay zany famaritana an'io zany hoe zavatra miseho zany ankehitriny de misy zavatra atoko hoe tension azo vahana ihany ny fijeriko azy zany hoe aiza zany le lalàna mifanaraka am'le hoe ty le demokrasia tamin'ny fotoana kosa aloha hoe raha malala tsitsy nala zany tara teto amin'ny firenena fa nanokana ny kianjana Ambohijatovo de kianjany demokrasia am'izao fotoana ave zany efa nisy aloha zany amin'ny tanàna Antananarivo ny tompony toerana io de efa nisy nandalo tao amin'ny conseil municipal ave fa hoe tsy kianjany demokrasia intsony ty toerana ty fa lasa mivadika parka botanika zay zany zavatra ngeza be tokony hivoaka zay zavatra zay mba ahafahany i préfet zany mitondra ny préfet mazava ma police administrative anazy mandray fepetra izy amin'ny atao hoe efa misy mety hiteraka korotana amin'ny fiainam-bahoaka tsy mena tsiny izy amin'ny préfet anazy fa kosa tato amin'le resaka hoe tsy mpifanarana politika fa pray-tandrazantsika tsy zay nga male tsaratsara koa fa hoe tsy fitovikevitra ara-politika no miseho de lasa ohatrany hoe vadika mpifanandrana le olona hevitra zany eto le tsy mitovy ka ny zavatra hitako tokony apetraka de hoe aizary le lasitra demokratika eto Madagasikara zay zany ny tena zava-dehibe aizy itoerana io satria kianjany demokrasia aloha napetraka teo de efa tsisy tsony ankehitriny de tokony nametraka hoe karazana tolo-kevitra ny fanjakana hoe andanareo manao atsy araky ny teny zao zareo te hoe anakenina le député manao ana de hoe tokony teny zany misy collégium io azo antoka tsara hoe misy toerana hafa ry mety tokony de apetraka tsara le izy ny hoe ty fipetrany fanaraka aminazy fijeriko aloha zany zay mikasika an'iny anisan'ny fomba mahazatra teto Madagasikara hatramin'izay ny fisina hetsika tahaka zao miafara amina resaka hoe fanonganam-panjakana na gouvernement ny firaisana hoe ny pomba ny antsy mitambatra am'ty miara-mitantana dika ve zany fa de mbola izay ihany ve ny vahaolana eto Madagasikara eto amin'ny tena zava-misy eto amin'ny firenena taoreny crise ara-pahasalamany reny zay indrindra ny tiako apetraka zay raha nametraka ankeny kianjany demokrasia andriamatoa Andrininy Rajoelina tsy nilaza mihitsy izy hoe aloha za avy ty resaky ty aroka tsy atao zavatra hoe tena na ahoana fomba fijery azy zava-misy tena sorotaray zao zava-misy tsisy feritseretana tsony na ny teny ary Andrininy Rajoelina ke kianjany demokrasia edikevitra mikasika amin'ny fampandrosom-pirenena isa taona zao izy nanomboka tamin'ny voalohany 10 taona misy ohatr' zao neniena vao nanomboka hatrany amin'ny telo amby 70 député de fa nanomboka zao roa taona nge nitondrany Andrininy Rajoelina zay jereviny zava-misy fa nanay fijerina an'io de tahotra mihitsy fa ho vitan'ity filoham-pirenena ty ifampandrosoana firenena io ary ny resaka hoe teny Rajoelina hoe kianjany demokrasia zany kianjany demokrasia zany nge raha miferitseretana azy tsy kianja manam-panjakany iadevitra nonga-panjakany ka ifandimba nonga-panjakany eto foana zavatra tao anatin'ny kianjana Ambohijatovo fa mbo ifampidinia ny raharam-pirenena ka fanaovana ny kianjana Ambohijatovo kianjany demokrasia tsy kianjany fanonganam-panjakana akory azonao na kianja ny alaherotsesa na kianja hoentina anakorotana na kianja ny anina rery na kianja ny anina rery fa an'ny vahoaka io fa mbo kianja andeo mbo kianja edikevitra asoa amin'ny firenena todikela taminao anao anisan'ny mpandinika ny rahampirena ohatranaona fahitanao an'izay hoe misy foana ny hetsika miafara amin'ny fanonganam-panjakana mbola mendrika an'izany vivoaka malagasy inona ny tokony avaozana mba ampatsara kokoa satria araka ny tenao teo hoe ny mpanohatra tsy maintsy anao ny asany itsikera ny fitondram-panjakana tsy maintsy anatsaratsara ny anamaritoerana ny se zany ahoana ny fomba fijerinareo mahakasika an'izay mahatonga atsika io foana atao hoe crise cyclique amin'ny fiteny efa malaza zao zany hoe crise miverimberina zay zany zavatra misy de miafara amin'io foana fa maninona moa zany le vahoaka aloha mora taritina foana hoe ndao ary de ndao ary
zava-misy am'izao fotoana aloha samy mana mipomba anazy voaloha sy faharoa teto amin'ny firenena aloha zany hoe filohan'ny Rajoelina sy filoha Ravalomanana teo aloha samy mana mipomba azy ireo eto zany aloha dia apetraka tsy misy tsony aloha zany am'izao fotoana zao ny fanabeazana ara-politika amin'ny atoko politika tapitra tany amin'ny parti historique zany zay zao zany taizana hoe atoko politika foana ny ray aman-dreny rehetrarehetra tany aloha tany efa nisy ny tanandraikitra ambony rehetrarehetra zavatra miseho zany dia zao hoe rehefa tsy voataiza zany ny mpanaradia dia lasa mora taritin'ny olona hoe ndao dia amin'ny lalandiso ka mahatonga an'io karazana krizy miverimerina io dia zao misy fototra aloha tsy mipetraka ao zay zany ny zavatra misy za zany eto anitsy tsy tiany tsontsika hoe ilaina ny fanovana toe-tsaina tsika efa fampiarana zao ny fanovana toe-tsaina fa tsy isataona isaky misy zavatra dia hoe mila manova toe-tsaina isika efa elana zany feo zany ny eno efa hatramin'ny taloha nisy hoe ny tanora no avy amin'ny firenena fa niantitra foana mahazo toerana zay foana zavatra nisy tamin'ity firenena ity dia efa ela koa nareo hoe andao tsika hanova toe-tsaina mihitsy manoloana tsy fanovana toe-tsaina tsony zao fa mampiatra ny fanovana toe-tsaina ny takolana kely zany dia zao ny parti politika kehitriny mihitsy tsy manabe ny atoko politika zany tsy manabe mpanardia anazy raha nao fanadadiana miafa ntsika no investigation ny parti tsirairay avy izy am'ireo antoko reo ary am'izao fotoana no manome fanofana anazy hoe adiny roa isaka natao ray volana amin'ny antoko tsirairay avy tsisy zany samy tena zany efa tsy misy satria efa nanaovana fanadadiana zany tsy misy zany hoe antoko politika mahinona mahatonga an'izy miverimerina am'izay dia zao tsy misy foto-kevitra ara-politika ao anatin'ny sainy mpanaradia dia mazava ho azy zany mizongozina izy tsy manana stabilité intellectuelle le olona hoe makaiza marina itondranyity parti ity ianao za raha nyteny am'izao démocrate ve ty antoko ty sa républicain tsy voavalin'le mpanaradia zany satria na izy ary tsy beazana hoe tsika démocrate tsika républicain tsy misy an'izany ake ka tiako ambara zany manoloana an'io dia hoe tsy voabe ara-politika ny mpanaradia ny antoko politika mainga avany ampitarika ihany koa dia vitsy manana formation politique zay mahatonga an'io zany amin'ny akabeny normal zany le olona hoentina raha mivilivilalana foana dia manome fara amina hoe za tsy teny hoe fanonganam-panjakana aloha fa zavatra misy fotsiny dia fikorontanana amin'ny firenena zay ny azoko dia ambara anisan'ny mafampalahelo koa am'izao fotoana zao ny fironina atao amin'ny miara-manonja izay vondrona amin'ny atoko politika maromaro manozogozana ny fitoram-panjakana zany ny azo irazana anazy mitsikera ny zavatra tsy mety eto amin'ny firenena misy ihany koa ny ato ny tambatra zay mampiseho ny ezaka ataon'ny fitondram-panjakana malalaka ny adihevitra ho anareo mirahalahy ahoana ny fomba fijerinareo makasika an'izay tokony iroso am'izay ve sa tokony samy anoana ny heviny tsy resaka ny amin'ny fifanaratsiana na fifiantsiana ady eo samy vahoaka satria ny vahoaka malagasy ity ambany no victime amin'izay raha azo ambara zao le izy raha fijerika azy le hoe resaka miara-manonja dia le resaka tambatra le miara-manonjany nataon'ny anankiray dia nalain'ny anankiray satria tsy fantatra tsony hoe inona ny atony nangalana an'io dia nanangana indray indray no ny lasandry miara-manonja azonao tsaiky na manonja makaiza aloha nataondreo na manonja makaiza dia nalainy nanao tambatra indray izy dia hoe le tambatra mety amaliny anyreto azonao kanefa dia zao le miara-manonja vaovao fa ny olona tranainy ihany ny olona efa teo ihany ny teo tendry zavatra tokony hotenen'ny sasany azonao azy aveoko misy olona samy teny eo hoe tsy maintsy hiditra anamboditra zay fa mifony vy ifony vy aninona anao hiditra anamboditra atovo fa anao inona ianao ny ifony vy fa misy inona any aminao ny fonosanao vy dia zao anao zao tsy hita miletika ianao pitrara ohatrohatra ka tena aloha raha teny hitaritolo le dia maninony zao tsika am'izao fotoana zao jerevy tsara le zava-misy teto amin'ny firenena maninony zao tsika am'izao fotoana zao resaka tsotra ray ty anitatra anao noveliville azonao dia raha va manao noveliville tsy mahazo atao ry tsy mahazo tsy ananovany ry tsy ananovany ry nefa anatsara tanàna mandevitra le fitondrana dia mbola mitady lalana hafa ihany azonao dia tia koa mbola teneniko aminareo ve ndrindra fa aminareo mpanao analyse politique aminareo ve mbo fanontaniana petrako aminao mampanao analyse anao so zavatra ataon'ny fitondrana am'izao fotoana zao ve sy zava-misy fapetraka fitondrana roa taona efa horakitra fanabeazana fototra ny Madagasikara fampandrosoana efa misy mitsangana efa misy mandeha ny bulle ninona nrehetrarehetrarehetrarehetra efa tonga dia nametraka io filoham-pirenena io hoe meko anareo gouverneur ny vola dia meko anareo gouverneur koa ny fitaovana
dia ataovy ny lalana ataovy ny rehetrarehetra totokely atao aminao Arzo nitambatra sy ny fisiny ny miara-manony zany fomba fijerinao manokana tokony ho am'izany ve sika ny fomba fijery zany a mikasika an'io mialohan'io zavatra io seho zany aloha ataoko hoe nisy name faveur na me tombony ho an'le miara-manonja ny fitondrana tamin'ny lafiny zavatra maromaro vitsivitsy zany hoe nenga tany am'le hoe tsy lara-pamiana teo am'le fandraisan'ny vahoaka anazy zany zavatra hita ao anaty fiarahamonina hoe tsy lara-pamiana aminay ty tsy lara-pamiana aminay ry de hitako hoe en'le miara-manonja le izy de nararotany le zavanisy tao anaty fiarahamonina de izy moa afaka manaparitaka an'izy teo amin'nyanao manjery de hitako hoe zay zany tombony tao am'le miara-manonja raha meno an'le zavatra ao ianao za moa tsy miditra am'le hoe fanaratsiana na satria raha hiteny ianao hoe misy zavatra ratsiana ao na hoe mandainga izy zay zanga moa anaty fanjakana ka lala hoe lainga tokoa vina marina fa ny fanjakana manam-pahefana marina zay hoe misy ministera maro eo département maro samihafa raha ohatra ka miteny izy ohatra hoe ministère en finance miteny izy amin'ny ministère en finance izy niteny zavatra maromaro de tokony hamaly zany vatana manana directeur en communication ny ministère en finance de mamaly izy azony atao zany hoe izao kosa ity misy communiqué na fampahafantarana antsika rehetra fa zao ny zavatra nisy mba ataoko hoe valina mandeha zany le izy raha ohatra ka zay ny zavatra nisy fa eo am'le hoe fifiantsina angamba tonga de isotany zavatra voamaly ny teniny FFM tsisy tsy malany rafitry ny FFM eto Madagasikara ina moa ny asan'ny FFM fampevana malagasy ny ao anatiny ny teny izy ny antso an'le radio rotota hoe oka ny fampiatsiana sy ny hoe fitarihana olona ho any amin'le tsy makasitraka mpitondra satria mety raha désobéissance civile manko rehefa kelikely de ato moa fa miteny ny fanjakana hoe incitation à la haine na le izy zany hoe mitarika olona ianao zany tsy ho tia mpitondra makala mpitondra zany hoe mitovy any hoe tsy makasitraka ray aman-dreny zany raha oarina tsotsotra zany le fijery raha zay zany hoe incitation à la haine raha dika ho azo mibeso maro le izy de ny tiako entina zany mikasika an'le tambatra sy miara-manonja raha ny fijeriko raha za zany teo anatrehan'le tao amin'nisan'ny clan ny filohan'ny republique de tsy nanao ny tambatra io fijeriko zay azavaiko ny hevitro inona le zavatra tokony natao manana ny miara-manonja de tsy manana fa tsy fandarana io netiny anapariana ny vavaoany na marina izy na diso za zany tsy hiditra amin'io satria ao misy mpitondra fanjakana sy ny fitsarana maritra an'zay hoe diso marina fa eo am'le hoe namaly ny miara-manony tambatra ny teo am'le valiny tambatra zany lasa ohatrany hoe mifijeriny sasany anazy zany de hoe io fa tsy mazaka de manao io fa manaraka ny jeune adversaire zay le izy mahay hain'ny mpanaraka fanatanjahantena zany hoe rehefa manaraka ny jeune adversaire nao de resy fa tokony le stratégie na le paikady nentinao tao aloha no efa namola volanao tonana amin'ny firenentina noko tany ampendohany hatrany amin'ny propagandy no entinao mitondra le firenena le 10 taona tantananao anazy zay zany mifijeriko satria département ministériel be da be reo na io ministère en communication afaka mitondra izy mampitondra teny gouvernement anazy eo koa mbola misy prime ministre afaka atao ngereny fandarana hoe iteny ny prime ministre amin'ny anao manjery mpanjakany asona dolony manjery rehetra de minao ny rehetrarehetra hoe izao misy point tamin'ny teny ny miara-manonja tam'izao daty tia tsy marina iteny fa anao le tambatrisana zao de zao azadiny fa ho avy zany teny zany tsy maintsy efara aminatao hoe tsisy tantaraina tsony io rapitso na tianao na tsy tianao de rehefa tsisy tantaraina io de miverina am'le fantana teo aloha hoe iongana ve le fanjakana tsy zany anongana fanjakana fa ny mpisehatra ara-politika ny anongana fanjakana de ny angatahako zany de zao eo le fa misy le fandarana mba enoy ny feo any FFM zay zany ny lalana tiako todiana enoy ny tenen'ny FFM iny fa efa misy zavatra tsinjony ao ary ny FFM matopoko de tandremy fa ray amandreny voatsonga eto Madagasikara ny olona membre ny FFM zany ary efa be da be ny olona fantatry daholo membre ny FFM manana traika efa daholo reo politika teto Madagasikara ary efa nitana ndraikitra ambony ny akabetsahany reo ary foloany FFM io de manatraika efy io kasi natao hoe fampivanana ny expérience hitany tany Afrika Atsimo rehetra to tiako ambara zany de zao tandrintsika virena amin'ny FFM fa zao kosa tsy ampy ny zavatra nataony FFM iny fa tokony miantso ny FFM amina trano za tsy tena tabatra boribory fa mety ho karekarely ao de problème fa miantso ao anaty trano midy ny FFM miantso an'le ampisehatra politika anakirotota de ao izy mametraka karazana zavatra mivoaka misy fekevitra mivoaka ao de vakina mibe sy maro zay nitako hoe anavotana an'ity korotana miseto amin'ny firenena ity fa raha zay tsy mipetraka ameloha de efara am'ireny zavatra nandeha tamatavy mbola mpianatra iny fa sanatria ve tsika mbola isofaty indray eto Antananarivo zay zany ve ny zavatra de davitsika eto fa ny FFM iny miteny amin'ny alatsinainy zao zany moa tsy afaka miteny tsony izy azo ny atao koa no mijoro amin'ny sabotsy amin'ny FFM anazy
tsy voatery rafitra anaty trano izy fa midina an-dalambe hoe reto zay FFM maloha ajanony loha eto mpitandro filaminana eto ny ankilany eto ny izy ireo moa ny eo fa tsisy hoe eo ny mpitondra tsy ho avy eo mpitondra fa efa mijoro ny fanjakana ny amin'ny alalan'ny mpitandro filaminana préfet koa eo de tonga ny FFM miteny oka aloha azony ataon'ny filo hevitra zany afaka tanterana filohan'ny FFM zany izy misy mijoro amin'ny Ambojatovo amin'ny 10 maraina hoe oka aloha tsisy mahazo maketo ndreo fa mingavy an'le tompona ndraikitra aloha zay zany ny hevitra aloha mikasika an'iny efa natsiky teo ihany zay fa dia maromaro ihany koa ny karazana hoe tsy fitezam-pitantanana no azontsika ilazana azy hitan'ny mpanohitra eto amin'ny firenena raha ny zava-misy roa taona zany no tondran'ny filoha Rajoelina teto amin'ny tany repoblikan'i Madagasikara ahoana ny fomba fijerenareo inona zay efa nisy inona ny tokony rosoana satria ny lafin'ny art social moa zany tena hita fa manahirana ny vahoaka amin'izao fotoana izao fa momba le resaka farany teo hoe le resaka sosialy sy ny rejetrena mba fitindry foy de zao tsika ny amin'ny resaka sosialy nandalo fotoatsarotra amin'ny firenena tena fotoatsarotra amin'ny firenena eny fa hatramin'izao aza mbola tena midy ao anatiny amiko de tsotra be tsika am'le fanaovana politika tokony ezaka anao fitenenana ny anivon'ny vahoaka rehetrarehetra fotsiny mba hanao zay alany atsika rehefa tonga ny alternance demokratika zany isy fifidianana manaraka indray de mbo antsika mirotsako fidiny ndresaka momba ny sosialim-bahoaka raha hita amin'ny vahoaka fa tsy nanao nininy ny Rajoelina tsy nijery sosialim-bahoaka Rajoelina tsy nanao iny ny Rajoelina rehefa tonga amin'ny fifidianana manaraka tsy lanitsony izy so de mefitra ny vahoaka malagasy ho adala fa maninona ny korotanina le saim-bahoaka maninona ny tena amoizana ny zavatra rehetrarehetra io le saim-bahoaka maninona ny lasa ijoro ankehitriny mampalelo ange nameno zany ijoro ny ray aman-dreny ampiavana sotra azo noho ny raharaha politika tsisy tena tsy feritseretana tsinitsinina maninona tsika raha miandry fifidianana de rehefa ohatra ka tsy mety ny zavatra anao tsy lany eo izy mazava zay fa de todikely ato aminao makasika zay fanontania zay mikasika ny hoe karazana fahitan'ny mpanohatra ny tsy fitezam-pitantanana eto anivon'ny firenena milaza eto an-daniny fa dia mandroso makany amin'ny tsaratsara kokoa i Madagasikara ny fahitanao azy sarotro ifantanina raha eo fa ho valiko tsara milamina ny mpitondra araka le teniko miverina kely teo aloha tsy miverina antsony fa hoe ny définition de tsy ozongozony izy fa mety ny ataony ny mpanohatra de manozongozona fa mahita fa tsy mety ny zava-misy zay zany no mazava verina eo efa nyteneny kely teo hoe na eny tany amin'ny fiarahamonina ny miara-manonja de eny ny feo io fa miakatra mitambatra de lasa eny fa misy ampleur angezangeza ao fitambarana zavatra maromaro de ny exploiter le izy zay aloha fomba fiady politika zay eny hoe ohatra misy tsy milama anaty fitondranao raha nareko tsika be da be ny tsy ambarately politika anseho ataoko hoe embolana lasa tao anatin'ny ataoko tany faraparantaona 2020 2019 de nandeha le izy 2020 de ny olona zany efa nare zavatra be da be amin'ny resaka politika amin'ny akabe anaty fitondrana io hoe misy an'izao tsy misy an'izao ary de mitambatra mahavarinana tokoa de zao isaky ny me mafana le zavatra de misy zavatra oatra me mafana mivoaka ihany koa mandeha indray volamena 73 kilo virgule 5 ohatroatra zay hatrany zany le zavatra miseho de mora ho an'le miara-manotra zany mivoy an'le hoe hitanareo fa zao eo zany le mahatonga ny hoe misy tsy mety anaty fitantanana fa ny azy zany tsy hiditra lalàna fa mifototra ilain'ny vahoaka de mety hoe fiainana ara-sosialim-bahoaka zany za aloha tonga de efa miteny fa tsy hoe de anao tsy enamoretsy ianao de io vaolana fa ina le tena vaolana fototra tsika ve mela tatsaha anafatra vary tsy aloha hoe nitatsaha malagasy aloha ny ampitsika mipetabe ngena azo anampinandreo ohatra hoe mitarika rano inona zavatra mety aozantsika mana ingénieur be da be zay tsy de hita hoe inona le tena atao zany am'izao fotoana zao aloha fa miasa izy anaty fanjakana tsy koa mana miaramila génie rural mana antsika eo azadino zany afaka ampiasaitsika ireo fitaovandreo anampina le tatsaha malagasy atao inona moa reo tsika afaka manamboatra lalina miaraka miaramila raha tianilena fanamboarana zany reraky ny tanàna fa zavatra misy zany matetika hitako hoe tonga de tsy misalasala miteny hoe any misy fahadisondalana zany hoe taon'le fitondrana de hitan'le mpanohatra le izy am'le hoe ity aloha le vilanin'ny vahoaka de sady manamboatra ny vilanin'ny vahoaka ohatra hoe 100 le resaka resahana fa mainga amina hoe 100 manamboatra ny sosialim-bahoaka ianao 200 ekonomika 10 ny politika
satria ny politika mitondra an'io de mandeha tsikelikely de ampiakarinao indray pourcentage le social ampiakarinao 20 indray 20% de lasa indray anao miakatra tsikelikely ny économie miakatra 7%. Zany hoe rehefa voajery zany zay zavatra zay tokony mirindran-dalana ireo miaraka, tokony miara mandroso. Fa ny zavatra hita zany a miteny ato hoe mandroso fa ny zavatra tsapa ohatrany hoe mandroso mihembotra ohatrany mandroso midina ohatrany rano tokoa le zava-misy, satria tsy entina tsony zao hoe mipomba ny fitondrana ihany na ny tsy miteny ny pomba satria mapomba fitondrana azy moa teny an'iny izy. Logique zany anaty parti politique mangina ohatr' zao de miandry fa atsika ireo tsika revea ny olona petraky ve de onga atsika impossible zany a. Fa ny zavatra misy de izy tsy miteny fa ozy izy hoe aleo lo miandry fa mampanohitra amapanohitra azy efa tenengy teo manozongozona anao ny ataony ka raha vao misy zavatra kely hitany tsy mety de ozongozony le zavatra ary tsy vitany hoe ozongozony fa angezainy zay le ngamba lazany hoe mandainga anaty saiko. Tiako tenenina de zao ao anatin'izay zavatra zay tena misy ny tsy fitezam-pitantanana ary raha ninga atsika ny teniny any gouverneur Lamange tamin'ny ataoko hoe teo loloha izy hoe manana pomba ozy izy ny fitondrana de manana pomba koa mpanohatra de raha ifandony reo ozy izy de zay ve dadavitsika marina ny teneniny tsy izay tokoa aloha ny zavatra dedavina fa ny zavatra dedavina kosa de niteny izy hoe misy marina ozy eno tsara izy ao anaty fanjakana de niteny izy misy marina ozy ny lazainy miara-manonja de avy hatrany zany raha meno any satria izy raha misy zatra ataon'ny olona moa zany de manatononareo ana fa afaka teneniko le ministre na ohatr' zany teniny zay tao am'le fandarina tao amin'ny anao manjery anankiray ka ny tiako ambara zany de zao ao anatin'izay hoe efa manaiky zany nareo anaty fitondrana fa misy tsy mety de aitsio ary le dia mifanaraka am'le takin'ny vahoaka aloha satria rehefa mitondra firenena le vahoaka le jerevantsika tantanina ao anatiny de le fiainana hoe ny tsika hoe ny économie antsika zao ambany be vahoaka nga mahalala zavatra be da be mifira malagasy moa ny tena nianatra io ary manampaizana prof universitaire manontolo matahotra an'le rehefa manevitra politika izy na mitondra mba faizana de manino mety atsotratrany ajojay izy de aloha tsy miteny dininy ataony misitrika zany le manampaizana am'izao fotoana misitrika manampaizana fa leo lavitra tonga de mivady amanjana velominy nefany a tonga ny andraikitra tondrasy tokony manampaizana zao ny tena jerevantsika am'izao fotoana zao aiza ny itondrana ny fireneny ty ny manampaizana ara-sosialy ty manampaizana ara-ekonomika ty manampaizana ara-tafika misy manampaizana ara-tafika ao ary tsy adinontsika fa niteny ny saigy tamin'ny novina hoe zay reo avarida nianatra tany amin'ny école de guerre sy ny sisa daholo izy manampaizana izy tokony misy karazana mihitsy ao fivirina miaraka aloha hoe ahoana ny izy andiny antsika ny zavatra ty satria santatra zavatra to tsy politika be loatra le tany ezamatavy nisy matra iny ary malagasy tandremo fa tsy any amin'ny sainy loatra ny azy miasa fa any amin'ny fo sentiment zany atsika miasa ka ny angatahako mikasika an'izay de zao ny ana efa ny aiky ny fitondrana aloha araky ny communiqué ataon'ireo mpianaradia anazy fa misy tsy mety aitsio zany le tsy mety ataonareo de miena ho azy ny tanjaky le miara-manonja fa raha mitoy le zavatra tsy mety ataonareo de miakatra ho azy le tanjaky le mpanohatra zay zany zavatra logika be zay fa inona zany ny atonga an'io hoe angina tanteraka mpanohatra de mezaka manao mety ny atao amin'ny mpitondra efa natsidika teo ihany mahakasika ny efa maromaro ihany ny grevy sy ny fitokonana sy ny fitakiana zay nisio tatoato teo ny fitakianany paramedy ny orinasa mpanao lalana ny université nitaky ny vatsim-pianarana anisany hoe nataoko hoe izay namoizana ena mpianatra anankiray omaly tany tomasina vokatra zay fitakiana izay nisy koa alina tany fianaratso midika ve zany fa de misy fitavozavozana ve nataonareo atao anatin'ny fitondram-panjakana sa inona tsy ampy ny fandraisana andraikitra inona ny tokony vahaolana aroso zao io zavatra miserotra rehetra io tena sahako no milaza azonao politika daholo io zao ny zavatra le sahako anareo ary tiana anareko amin'ny fitondranako ty tsika nyteny teo matsy resaka mpianatra maty mazava be io ny andro sorona ny tompony andraikitra université zay va namoaka ny vatsim-pianarana voalohany tokony mandray fanapahakevitra ny fitondram-panjakana zay mampanohatra ny ho aryfaniny fanjakana io manosokevitra zay tokony mandray fanapahakevitra ny tompony andraikitry ny fanjakana ampitrahatra avy hatrany ny responsable atra ty amin'ny lafi ny fampianarana ambony satria nahoana moa andrasanao maty le mpianatra raha tena mpianatra io raha tena mpianatra mbola miandro vaovao fa nitetika hatramin'izay matsy ho fomba fianarana amin'ny mpianatra io rahana mahito hitatsika ry beridy reny sy ny namany sy ny toeto sy ny retsarehetra sy ny retsarehetra ianao anga mba tsy atoroko an'izany anao andriamato manao analizy politika hainao tsara zany tantara zany nisy atao amin'ny fireneny zany azonao raha tena mpianatra io
de tokony rehefa napaha-kevitra ny fitondram-panjakana nahoana nandrasanao isorona vao amoaka n'le volan'le mpianatra ianao fa naninona raha mbola tonga de nalona zay zany aloha anankiray zay. Faharoa, mikasika ny resaka sosialy, ny resaka tatsaha, za zao raha ny enitsika ka efa mbona tsarotsaro saina ihany inga aminareo tamin'izany tany amin'ny 5 tany. Za zao no nanao satabary populaire voalohany teto Madagasikara hoe zoan'ny tsemboka no faly amin'ny atsembohany nanao satabary populaire tamin'izany tao asabotsina mena tao. Zay koa zany teneniko aminareo mpanohitra, zay ny atsoko ny mpanohitra androany fanatrika amiko, fanatrika amin'ny TRNDM hoe tena nareo rasanareo zao tsika fanatrika fa tsy manonjanonja makaiza sy manonja makaiza zany e, tsisy ampitahorina an'izany eto. Azonao samy politika ianao tao de za zao zany mikasika resaka sosialim-bahoaka matoa manosika-kevitra ohatran'izany zay zao fa nanao ohatran'izao mety zany la ohatra ka iverina ny naty tatsaha, amerina ny valintanana, amerina ny zany ny karazana ohatra ny fiarahan'ny olona ao anatina coopérative sy ny retsarehetra ahafahana mamboly vary, ahafahana manao zavatra retsarehetra fa i Madagasikara ne raha mazava ho an'ny resaka e. Ary zao no teneniko aminao sahako no mitenen'izany Madagasikara ne tsy ampy vary fa manondram-bary matetika e. Aloha tonga de azavy resaka zay fa tsika tokony tsy hanondram-bary zany. Ary ty fitondrana amin'izao fotoana ty namana rovako de rovako fa ny tsy arovako de tsy arovako. Manaraka zay koa de zao mila miasa zany ty fitondrana ty na de zay aza fa mifantatry ny vahoaka araka le teny anina teo tsy malalatsy afaka nao anaty volaniny izy de ararotin'ny olona de abotsin'ny olona. Za tena milaza an'izay a fa ity ino amin'ny fianaratsoa ny mpianatra fa manomboka indray fa zay navitany namono an'iny olona ve tena mpianatra ino a de avao izy vao nampilendelandena hoe ty miborosonareo nke tena mandraisa amin'ny fanjakana fanapaha-kevitra fa ratsy iny ary tena zava-dozy iny satria efara am'le ilanja fato amin'ny trezemaindra ty mifarany razao no mitoka de amiko a mandeha ho azy ny zavatra tokony atao rehetrarehetra araka le teny teo azonao atao voalohany sosialim-bahoaka de jerevo le tatsapamokatra sy ny rehetrarehetra fa ny vary rehefa manambary tena zay resahako gasy io rehefa mamboly ny fambolena ny jerevana voalohany vary malagasy vary eto toerana oui io ny jerevana voalohany azonao tena mandeha io fa raha ohatra le vahoaka majinika sy le tatsapy jerevanao biltine ampijerevanao cité tsara tare tena ohatrany loatra ny taloha tena manahirana e zay tena manahirana be ka tote kely atao aminao mahakasika an'izay resaka zay hoe ahoana ny fahitanao ny fitakiana manao BFA syndicat sy ny zava-misy tao amin'ny firenena tara ve ny fandraisana ndraikitra inona ny tokony anatsarana mahakasika an'izay satria adihevitra ny antsika eto. Mikasika any amaliko an'izay a hoentiko any amin'ny atao hoe fion vahoaka zay fa tsy zany amaly azy fa mitondra tena eto ho amin'ny fion za tsy mpitondra vahoaka loha zay zava-tsara aloha so ndray hoe izy ny vahoaka manaraka anao tsy any le izy fa rehefa miano ny fion le vahoaka anao de zay no meko hoe miandro fitakiana foana ve zay le izy a voamena le zavatra zany hoe fitakiana syndikaly zany efa tsy voazao zany nisy efa lesona ho an'ny mpitondra zany raha ny tokony ho izy fa mahavariana kely de zao mila mahafantatra zany tsika mpiasa mpanjakana rehetrarehetra amin'ny atao hoe syndicat indraindray fa ny syndicat zany misy fotoana zavatra hita ao anaty fiarahamonina de miaraka izy amin'le mpitondra eo de mena toeranao le syndicat rehetrika io lasolo tenana syndicat de rehefa mahazo toerana izy de voafafa le zavatra nitakiny de voadaka ao indray le olona le tretina hoe mpitarika syndikaly ao amin'le toerana anankiray de rehefa voadaka ao izy ny zavatra fahita zany de lasa indray izy mitarika manetsiketsika indray hoe ao indray nozogozona ty fa nasorony reto zany hoe tombontsoa manokana ve le izy sa tombontsoa be sy maro zay aloha mifantaina lehibe zay zany tena zava-dehibe zay satria zavatra hitako foana matetika le mpitolona syndicat miara-mitolona misy ny tena miara-misy syndicat tena hoe ho an'le le mpiara-miasa fa misy zany tena manokana ny jere misy zany de rehefa mandeha anao de hoe rehetra ohatry zao de lasa mifanaratsy toerana ka mahatonga ny tolona syndicat io de tsotra be mazava be ina moa le olana volange le olana ary am'izao fotoana zao re moa vao nisy indray ny teny ny banque mondiale fa nanitsaka an'le article 3 indray tsika zany nadikan'izay de vao tsy eo indray le problème atao amin'ny jirama nandeha zany tamin'ny vaovao hitany rehetrarehetra fa ny azy zany mba fantany ray petraka koa anankiray hoe marina fa misy mangarahara eto amin'ny fireneny ity fa izy ao mamoaka andreny information reny ity vahoaka amina Facebook aloha zany zany tena mahalasa saina amin'ny fandehana politika mihitsy zany hoe aiza ho aiza am'le rafim-panjakana no mamoaka andreny zavatra reny satria vaovao secret am-panjakana aloha reny
Vao mpitondra-panjakana marina hoe raha tsy ny banque mondiale mivantana ve namoaka an'le izy sa ve ny fitondram-panjakana misy mamoaka an'le izy satria ny tena efa maro ny zavatra hito anaty fanjakana tokony mba misy rafitra aloha hoe ny fampiresaka satria misy anaran'olona mivoaka ao anatin'le izy de hoe ahoana moa zany hoe taizy ty taratasy ty no mivoaka mba tokony hodiniana zany ny zavatra ohatry zay satria misy secret de l'information ao anatin'ny fitondrana fanjakana za tsy miteny hoe secret d'état satria zay foana le resaka hoe secret d'état io de lasa voambolana secret d'état fa hoe mba misy kosa aloha hoe zavatra mbola zay nge raha tsy adinitsika zay ny nampiala ny ministre madamady nisy zavatra nalefa ny tany an'ireo PTF atsika nangataka an'le fanampiana izy de ny zavatra nazo anazy hoe nivoaka nefa le zavatra tany amin'ny manjery de tompo fitondran-tsakana no neta hoe ohatray ahoana moa ny voanty any nefa tsy nandalo taty amin'le tsy nandalo tary azonareo le izy ka miverina indray zany zao ny zavatra zany tsy haiko le fanjakana ve tena mafeny olona ao anatiny olona oetiny io voilà zay zany ny zavatra hitako mikasika an'izay hoe mampitonga ny ady miseho satria ny syndicat eto mitaky raha mato problème na vola aloha reny trangirena tiana na tsy tiana fa iny ve mitarika traizy iny aminazy zany iny fijeriko an'iny de mety hitarika amina zavatra maro iny aza dimy fa ny président Ravalomanana tamin'ny 2008 nge ka nitapahana famatsim-bola manomboka iny zavatra iny tsy fantatra ny farany iny hoe atraiza de vola ny tena olana amin'ny firenena ity firisan-jato amin'ny kitapo-mbola mpanjakana moa na karaha manam-piasa mpanjakana sy ny elan'ity Madagasikara ty mbola andrasana avy any ivelany karaha reny zany ny tapaka kelikely de tonga am'le fotoany ty hoe barakay satria rehefa tsisy vola amin'ny fitondrana moa anao inona ry izy ty nge tsy vitanay fedannonce hoe anao an'izao zay de tonga aloha anao an'izao de afaka apetraketra le iny ty le fitendry zareo an'le makety de petra inge azo atao hoe inge mbola vitana zakana volana volany aposy mavita makety mipetraka eo fa hoe ahoana le réalisation ahoana le fanatanterahana ao mifanaraka am'le fanatanterahana ve le vola ao amitsika ka mahatonga ny problème io de zao votsy mifangatahan'ny fijery koa zany lo am'le fanadadiana sy fahitany fiarahamonina hoe azy andrasana intsony zay tokony azo mena tonga de alao milavilefina hoe ore olona tsy izy vola tomoko kitapo-mbola mpanjakana fa zao telo volana olona azo aloha fito volana de amelo le telo volan'olona satria droit io aza afangaro zay rehefa zo droit ki de zo io tsy azo fafana hoe afa fao io fotr zao mifampiresaka ny vaolana amin'io mandeha fifanakalozan-kevitra hoe andao fa zao natao ry le olona voakasika reto zay mpitondra fanjakana telo volana aloha mivola azo aloha am'le fito volana anareo de zao ny zavatra azo atao miandry kely fa mizaka ndray zay mitady any fa endreny zay ary na le olona kosa zany ray miteny adaladala izy raha tsy anaiky an'izay satria fa milaza ny fanjakana fa tsy misy zay azonareo tsara le izy fa le fanjakana zany tena manirina kosa nge de zao hoe teny izy hoe anao zao tsika isaka orinasa tsy isaky ny tanàna de zao daitra kosa ny olona ary misy volany zany ko manina eny tsy omena azonareo ve le tovisainana tonga de raha so teny fiarahamonina farany ambany za fa zay tena ambony be hoe aika ianao ny volako ary tsy omenao efa ianao ka ilaza mizesy tary ambadika ry fa manana an'izao zay le réalité zay ny zava-misy tsy azo takonana zany ka tandremy zany miteny ray za moa tsy hiteny fa feo enao amin'ny manjery hoe da atao ry niakatra zao ny honorable voninahity saint-gene ny teny hoe aza mitonontonona tsony hoe projet vavoandray teny an'izay izy fa taterao aloha le eo fa ianao miteny hoe misy an'izao ato misy mbola miandry vola aminao misy varomasaka tsy voaloha ka tiako ambara zany mazava angamba zany zavatra resantsika zany mazava zany hoe aza miandry ny olona maty zao misy syndicat be dabe mbola tsy miteny eo zao mbola tsy miteny izy fa rehefa kelikely hitany am'izay hoe mandeha ty de hitatra de tonga an'le hoe anonga-mpanjakana ve fikorotanana hoa io aloha zay zava aloha za tsy teny hoe ny fanongana-mpanjakana teto matetika de aloha zava tsara fa mifara amin'ny accord politique ary raha accord politique misy responsable ao misy tompona andraikitra mato zany tanteraka ny fifanarana eo ambony soni ao tsara ve zany zay fa tsy resaka zany tsika aloha androany fa kasika ny zavatra mety isy am'sabotsy manodidina inareo maraparantsika ny fandarana meko 2 minitra avy anareo anaovana jery todika ny fomba fahitanao satria ianao miara-dia amin'ny fitondram-panjakana ny zava-misy inona ny tokony hatsarana de meko 2 minitra koa ianao amin'ny fandinihanao ny raharam-pirenena le teny kely fotsiny zany toko tenenina hoe ianao miara-dia amin'ny fitondram-panjakana azonao miara-dia amin'ny fitondram-panjakana maro fanina amin'ny mety fa za kosa miadevitra sy manosokevitra amin'ny tsy mety zay mampatonga manosokevitra ohatran'izay resaka zay hoe ty tsy mety fa ty ataovoatra zao ty tsy mety fa ataovoatran'izao za zao ohatra ny mahita tanao itovizako amin'ny namana zay raha misy ny olana tokony vahana aloha ny olana zay vao mijery tsy olana zay vao manangana zavatra tsy olana fa raha mbola misy ny olana nefa nanao manangana zavatra tena hojerevan'ny olona tena araka le teny teo ny volanin'ny olona ihany no fatany mazava be zay de mikasika nyty raha resaka hoe tena inona moa ty izy ty le hoe
fomban'le olona manodidina ny fitondrana za tena sahako no milaza fa mahatonga hoe mivoaka ny secret rehetrarehetra ao anatin'ny manodidina anatry oelonao e de misy olona ao mamoaka azy misy olona miresaka ao misy olona miteny eo manarakarak' zany efa firy moja zavatra resaka napetraka tamin'ny andriamatoy andrinirina rajoelona zay hitondranay an'izany hevitra izany natram'taratasy recommandé efa firy nataonay nakany aminy fa zany hoe reto le olona reto le tsy tianay reto mety ireo mamoaka an'le zavatra rehetrarehetra de raha va misy zavatra tokony ho atsony de tonga de voaborika foana firy mifangatahana iona fa hoe tena tsy mety ny zavatra tokony ohatran'izao zao inona nakatona mbaravarana fa sokafo ndao resaka ina zany aminao fahamarinana rehetrarehetra fa misy olona manodidina anao tsy ty nisy hony marina manoloana anao fa zay aby sy marina ohatran'izao zao zay miteny mpanohatra zay fa miatsy mipanohatra ohatranay zay fanatrika aminay ijerevana ny fahamarinana idikevitra mikasika amin'ny fahamarinana ka zay zany mbola miatsan'izao fitondran'izao araky ny teniny namana teo azonao afaka miteny nge zay hoendao ajanony ty fa ty nojerena aloha fa tsy ty mandady mitony ty nge no izy akory fa tena manaraka zay ka andao alao aloha amboarony zay indratry tozikela to aminao fean'ny zavatra ny fampiresantsika teto zany tsy ho adino zany aloha voalohany miloha mitena de mitodika any amin'ny vahoaka zavatra teneniko amitsika vahoaka malagasy zany mahalona zao zavatra zao tsy ny vahoaka malagasy rehetra aloha maharaka ny vavao misy eto amin'ny tasy ny firenena fa zay mahatonga le fivizan'ny olona vavao io zany de mety mitondra makany am'le hoe fahatsokevitra ray na koa filazana marina zay tsy zakany hoe mety hoe mpitondra zany tsy mahazaka an'le hoe ty misy zavatra tsy mety de lazaindray ato am'le radio anankiray le hoe miara-manonja de hoe tsy marina ty na marina fa ny angatahako amitsika vahoaka de zao marina fa ny fatakarana ratsatsika misy ny tena faratapony de misy ny hoe atonony de misy ny hoe tena tsy mahalala mihitsy ka nyo zavatra angatahako amitsika de zao hoe dinio tsara ny zavatra resahan'ny olona ao andanasy eo amin'ny ankilany de tsakotsakoy tsara de tsika mana fomba fiteny hoe alohan'ny miteny de avadipadio impito ny lela zany hoe rakim-pahendrena malagasy zany zavatra zany tokony tsy hoe ho ariny ary ny zavatra amseho faharoany vahoaka ihany ny teneniko de zao marina fa tena ady le fiainana ary tsika koa oka tsy ho rebirebeny olona anaty fiarahamonina any za mahita le hoe io anina marina fa zao de hoe ozy io ny anina hoe zao ny tsy maintsy atao zay foana zany takolo anaty fiarahamonina ka zay zavatra zay zany tsy misy tsony fa hoe ny angatahako amitsika vahoaka mandini tsara tandremy sao etiny olona any amin'ny lalandiso iza aiza ny tena lalana tokony ndrana ty Madagasikara ty revo mare anao hoe malagasy de tompony ty Madagasikara ty anao zay fa ny lalàna ifampifehezana ifampitondrana no hoe misy mpitondra soetina eto amin'ny firenena ty zay no mampiavaka mpitondra sonoetina ka ny fehany ho ato amintsika za tsy de miditra amin'e za tsy mpanao politika manko ka sarotra ny teny hoe zao za koa tsy faratapony amin'ny faraizana eto amin'ty Madagasikara ty fa noetiko fotsiny de zao alao ranga mianatra politika za zany mahita fa be da be ny mpanao politika eto na miresaka amin'ny anao manjery ary tsy misy mihitsy hoe fahaizana politika rehefa maneho hevitra zay mihitsy fa esprit d'appartenance misy eto hoe zany namany anina de ferovako any anina manamany anahy fa tsy fa natao hoe politika zany hevitra zany ka rehefa ny olona ny tokony mahay politika zany ka resaka hevitra de zao tokony hoe mahay mamoaka hevitra ianao hoe izao mifotok-hevitra ijoroany ty antokony aty de zay zavatra zay nefa tsy mipetraka ka ozy mitsika mpanao politika rehetrarehetra eto Madagasikara tsika mo olona ray daholo eto amin'ny firenena de hoe tatanao araka ny tokony ho izy ny firenena soa hitondra fanenenana ny apitso ho an'ny reto le hoe mpanohatra tsy fantatro zay farany ho aizy izy etiko moa misy mpanohatra manoloana ka ny azy mpanohatra zany hoe ary fany ny fitondrana zay no filazana azy teo hoe raha miteniny tsy mety fa ny teniko zany atsika mpanohatra hoe apetrao tsara le programme ataon'ivon'ny mpanohatra iatrehana ny mety endriky tsy fantatra ny farany io na hitonga am'le korota-pitondrana ndray neto na korota firenena fa tsara koa misy programme mazava am'izay manomboka eto satria tiany mba mario kely hoany no anareo hitondrany am'izay miaraka aminareo fa hoe plan national de développement zany de Madagasikara tokony hipetraka io plan national de développement io zany rehefa mialeo mpitondra anankiray rapitso de makany tuilara tokony misy papelaina lavabe hoe defa rano de tsy hoe miala le mpitondra anankiray de tapahanao io programme io fa tokony io zany soniavana miaraka amin'ny lapanirena hoe ity tsy azonao kitena satria vahoaka malagasy ny eo ambadika io ka za tsy hitondra ny fa hoe plan eto fa reo moa manampaizana daholo mpitondra reo fa ny angatahana de zao verina kely sady farany ty fijeriko ty teneniko androany de mba registreo tsara ho any rehetrarehetra hoe
nangataka zareo tao hoe fangamo tsy maintsy zareo foana leto amin'ny fitondrana fa ny fijeriko ny Ravalomanana ny Andry Rajoelina zay ny fijeriko ho any Anoavy ny fireneny ity fa raha mbola reo foana zany no eo de misy foana karazana korotana eto amin'ny fireneny satria misy valifaty na valifatin'le mpanaradia le tena olona roa lehibe any ambony ke tsy miresaka izy reo ary teniko anareo fa mety hifanaraka any ambadika any fa reto le mpanaradia reto miady de miteraka korotana foana ka ny fijeriko zany ho an'ny fifidianana any amin'ny 320 zany fijeriko zany efa mijerinao avy hoe sady tsy Ravalomanana eo tsy Andry Rajoelina zay amesiana fanajana izy hoe efa samy filoha reo ray mbola perinasa ndray efa tsy eo-tsony fa reo zany raha mbola reo foana hoe sady tiany ty de ohatry zao foana verimberina ka na le olona malagasy ara misarabasana ianareo fa de ankasitrahana nareo morala tato amin'ny ankavanako tato ary zonatenena mpandinika politika tato amin'ny ankaviako tato raha fanomezantsy Rochelle filoha ny vovonana TRMDM nanaiky ny vahiny tanatana ny fandarana ankitsipo nitondra ny fomba fijery nitondra ny fahitanareo ny raha-pirenena amin'izao fotoana zao ankasitrahany koa nareo tany atokantrano nanaraka ny fandarana hatramin'ny farana.